Tokin'aina ny marina atao. Nisy hono no vehivavy anankiray sy ny zanany izay reradreraka tamin'ny fivelomana ka nanihaka no mba nataony filana. Nefa na dia nahantra fadiran-nofana azy izy dia nifatiany mihitsy ny halatra. Indray andro dia sendra nanihaka tany an-keniheny izy mianaka ka tratra hariva tany. Dia nitomany teo hody ny zanany ka nanao hoe: "Matahotra ry neny a, fa alina ity ny andro sady mangingina loatra isika mianaka aty an-keniheny." Fa nanome toky azy reniny ka nanao hoe: "Aza matahotra foana ry somonaiky fa ny olo-marina tsy mba matimaty foana tsekory." Kandry tamin'izay sendra tamy kosa ireto olon-dratsy sy roalahy, ny iray mpamono olona, ny iray mpamosavy. Ny fatim-potery ilay zazavavy no nahita azy ka nanao hoe: "Ndeha handositra ry neny fa andreo dia vonoiny reto eto isika mianaka." Nefa tsy nanaiky ny reniny fa namaly hoe: "Aza matahotra anaka fa ny marina tsy mba matimaty foana tsekory." Rehefa tonga teo aminy ireo jiolahy dia tsy sanamono azy mianaka tsy akory satria vehivavy izy sady tsy niaingo loatra. Fa izao ny resadresaka nataony: "Ndeo tsy tika mity reto ka hozaraintsika ny vola vidiny." Dia nentiny tany anaty ala izy mianaka fa nisy lava-bato fiheren'ny jiolahy tany. Noho ny tonga tany izy dia lasa ilay jiolahy nitady olona hividy azy mianaka, fa ilay mpamosavy kosa nijanona nahandro vary. Ary izao ny hevin-dratsin'izy roalahy ireo: nanasa antsy ilay jiolahy noho ilay mpamosavy mba ahazoany ny babo azy rery rehefa maty io. Ilay mpamosavy kosa dia mba nihevitra izay tokony ahazoany ireo babo azy samy rery, ka dia nasiany vorika ny varin'ilay jiolahy. Samy tanteraka tokoa ny hevin-dratsin'izy roalahy fa norasain'ilay jiolahy tamin'ny antsy ilay mpamosavy ka maty, ary noho ny avy eo kosa dia natsiaro noana izy ka nihinana ny vary dia maty nitsitra teo koa. Noho ny nahita izany reniny dia niteny tamin'ny zanany vavy hoe: "Hitanao ary anaka fa tanteraka tokoa ilay nolazaiko taminao hoe ny olo-marina tsy mba matimaty foana tsekory." Dia lasan'izy mianaka avokoa ny fananana izay nangalarin'izy roalahy, ka tonga mpanjato be tampoka foana teo izy mianaka.